May ny afo natsangany. Mandroso ndry. Misaotra tompoko. Hay misy vahiny ato? Ie, izy le olona hiasa e. Hay kosa ko. Ianao ve niasa aman'olona? Hi, maninona kosa? Nga misy asa ratsy izany Na e? izany aza e, toa tsy mampino hoe olona ohatr'izao no mpiasan'olona ko. Ramose koa izany dia mahita lazaina. Ka rehefa tsy manana re dia tsy maintsy izay no hiafarana e! Zara aza mba mahita asa. Zay aloha e! Fa avelako aloha nareo ry vavy fa andeha hiasa e! Eny ary e, bon journée se! Merci! Andao kia atoroko amin-dry an'izay le asa tokony hataon-dry a! Fa ny mitaiza no tena zava-dehibe. Eny madama. Soary malala. Miala ianao a! Lasa mivoaka ny biraoko eo. Io indray ndry le masiaka be a! Tsy te hisy problème aminao aho Valérie a! Ilay tamin'iny aza efa saika rava mihitsy ny tokantranoko raha tsy nahay nandefitra ny vadiko. Dia maninona? Tsara ange izany Fa e! tsara ahoana? Manaja tena ianao a! Aoka izay ny amintsika fa tapitra hatreo. Fa vitan'izany fotsiny moa izy ity? Sa rehefa potika eo ny fiainako dia hiala maina amin'izao fotsiny ianao? Tadidio fa noho iny zava-doza nataontsika iny dia tsy afaka miteraka intsony aho. Tsy havelako vita mora kosa izany ka! Efa vita izany Valérie a! Fa efa vita ahoana e? Sa heverinao vitavita fotsiny ohatr'izany ny fahapotehin'ny fiainako? Satria tsisy fiantraikany taminao? Ka inona ary no tadiavinao ataoko e? Manonitra ramose a! Tsisy misaraka izany eo! Misaraha ianao amin'ny vadinao! Rehefa ho lasa adala tsy miteny fa. Hay kosa! Ndao ary! Zao an! Potika ny ahy dia mba potehako koa ny anao! Ataovy tsara ary fa dia ho hitanao tsara izany hoe ho very asa izany! Roahy kely ny ahitako an'izany e! Ianao ihany no mampirehatra afo eo. Manahoana ihany ny fijerin-dry an'ity mpanampintsika vaovao ity e? Hatreto aloha tena isaorana ny Tompo fa mahafinaritra izy e! Tsara kosa izany ko. Mety mba ho afa-pahasahiranana kosa angamba ndry e, hatramin'izay nisiany izay e? Izay aloha dia marina e! Mba milamindamina. Le zaza mihitsy koa no tena ilako ankizy ne e! Izay mihitsy aloha e! Manahoana ny asanao ao? Humm, milamina tsara ka. Inona izany le mampihanahana raha milamina? Aa, za nga mihanahana ka. Ary Mademoiselle Valérie nga mbola ao? Ie, fa ho aiza moa izy e? Nga ianao mbola saro-piaro amin'iny foana e? Alao aloha hijery zaza e! Tamana ihany ve Nosy a? Tamana loatra indray aza ramose a! Tsotra be nareo mivady ko! Adala izay tsy ho tamana amin'izao e! Olona manja kely ohatr'izao kosa ve moa dia mendrika atao fitondrana sarotra e! Inona izao ilay mampiomehy an-dry amin'izany ka! Marina ange izany e! Avelako eo aloha anao fa andeha hijery an'ilay zazakely aho sao dia taitra ao izy e! Madama mbola lasa niantsena ko. Ndraso aloha e! Azafady ramose a! Dia ahoana akia Nosy a? Mora jonoina ihany ny ndry. Za ange efa miteny amin-dry e! Any amin-dry izao ny baolina an! Ataontsika mandraingiraingy iny! Ngarika ala efa miady ho taraiky sahady a! Tahaky ny inona? Fa mody mba ampifilafila kely aloha e! Mety mihitsy izany! Ataovy mahita mihitsy! Na izany aza mailo tsara ihany fa raha tratran'ny vadiny eo taraiky an! Maty daholo ny paika rehetra. Tsy taitra ndry fa efa kilalao antsika io e! Za maka ndry e! Sur mihitsy retsy ah! Za Johary a, manantena ny fiovanao aho. Efa tena namela ny helokao aho, ny fiovanao no iandrasako. Ataovy ohatran'ny rano raraka tany ireny e. Mandehana ary amin'izao sy izao aiza manota intsony hoy ny Tompo. Mahazo matoky ndry Koloina, ny taloha aza efa nanenenana ko. Za sy Valérie mpiara-miasa tsotra fotsiny sisa. Eny ary e. Masaka ny sakafo madama sy ramose a! Ho avy akia! Ny zazakely nga efa mifahana ndry? Ie, efa matory ary izy ko. Mahafinaritra kosa aloha ity mpanampy-tsiky ity e! Ie, mahafa-po mihitsy ny asany. Azoko ihany ry. Aiza ny tsy hanaiky ahy eo nefa e! Hum, azoko tsara hoe fa raha tratra ny vadinao amin'izao izany tsika dia ahoana ka? Za ange efa tena itokisan'ny vadinao e! Tsisy tratra izany eo e! Raha tsy hoe ndry nga ny tontenako. Fa ianao ty kosa aloha tena mba saka a! Vadinao kristianina sy tsotra be iny ve rangahy dia hitsakitsahanao? Sady izay ne izy tena tia anao e! Ka mba asiana fanalana azy kely fotsiny akia piso ny fiainana a! Aiza aho izany ataonao fanalana azy fotsiny? Aiza kosa e! Tiako be anie izy rehefa tezitra e! Ka ianao mahasosotra ka! Fa zany eo ihany fa tena tiako ndry ka! Na n'inona ary ny tsindry no hitako talohan'ny vadiko io e! Dia sarao izy izany dia ndao tsika hivadika. Izany ve dia sarotra? Hita fa sarotra ko! Tandremo kala sao mitady ho tia tena sy mivadika amin'ny fifanarahana a! Mba asio confiance koa rangaha fa inona ary ty a! Za anie matoky an'i kala e! Fa ahy atsy havanana ko! Manao ahoana aloha nareo ao e? Milamina ihany ve? Tahaky ny inona? Fa mitandrema ihany na izany aza a! Raha hajajo eo tonga dia maty daholo ny plan rehetra! Efa haiko izany e! Tsy taitra ikala. Aleo aloha za hody fa sao dia bedy eo raha ela be aty ka. Henjana koa ne ry kala le miasa aman'olona fa zany hoe efa zay le izy de efa iny e. Courage retsy a! Miafy kely dia lahy kely e! Veloma ndry e! Fampiantso eo ihany. Fa ianao otrany lasa mody halozany foana tato ho ato an! Haiko tsara ve izany e! Maika hamonjy anareo mianaka ako, tia lainga be ako, nefa maika hamonjy an'i Nosy. Andray, faly ery aho amin'izany. Misaotra ny Tompo mihitsy aloha ny amin'ny fiovanao ity e. Ie, tena misaotra mihitsy. Fa mba mandehana kely aloha ndry metsena e. Ohatran'ny tsy azokazoko ilay loaka karakarain'i Nosy aoko. Ndraso fa i Nosy no irahako e. Io indray a! Ianao ange ny vadiko fa tsy Nosy e. Ianao no mahalala ny zavatra tiako. Eny ary e. Ao fa hotezaiko ny zazakely e. Nosy koa mantsy mbola manao raharaha. Mikarakara an. Eh, ao anie madama e. Sa te ho raisim-potsiny eo za toizy? Tsy aho iny fa modin-drako ny tsena e. Fetsy koa zany raolona. Ka za te hiresaka be amin-driko. Ie, za koa aza misy resaka resahako aminao ko. Dia iza zany ny hiresaka voalohany? Alefaso ary ny an-dry e. Na ny anao aza anie tsy maninona e. Ndry koa zany. Lazao ny an-dry e. Johary a, bevoka a. Aa! Be inona? Bevoka. Bevoka inona? Bevoka olona ry Johary a! Andraso aloha a! Mety tsy bevoka izany ianao, voky vary fotsiny. Ianao koa anie mivadika tendaka an'izay tato ho ato e! Za anie tsy mianiany aminao e! Tena aza mba mandainga rangaha! Fa za io ve moa zany zazakely ka handaingandainga aminao e! Kay! Tena fanina ny lohako! Mbola ho aiza re izany e! Te hanao aminy eo ko! Tairo rangaha izy sorona agny a! Oadray! Sao dia efa ho lasa adala ary ity ianao? Menaky ny ainao dia ho vonoinao? Ny fahotana ataontsika aza efa fahotana mahafaty mihitsy ko! Nosy a! Manambady ange za e! Fantatrao ko mbola niaraka tamiko ihany ianao? Nareo koa rangaha tsy mba azo ifanarahana mihitsy a! Eo indray aloha dia tsisy mifanaraka aminao izany mihitsy a! Aleo hazava ny resaka! Ary inona ilay resakao fa vita ny ahy e! Tsisy indray izany e! Ary tsisy mandrakizay koa! Miampanampana mihitsy. Mbola ho aiza re izany e? Bevoka, bevoka. Aa, tsy marina, tsy marina, tsy marina. Fa inona ity mahazo? Eh, be. Be maninona? Aa, be marenina e. Iza indray no lazainao be marenina e? Kiala nosiko. Fa nisy inona indray tato e? Nisy be. Be inona foana e? Aa, mangina ianao fa marary be ny lohako e. Fa misy olana ve e? Niala teo aho tsy hisoloana rary izany ko miverina aho dia hoe marary. Ka ny aretina ramatoa ity tsisy hoe hoe ahoana fa tongatonga ho azy io a! Tsy mampandre mialoha e! Ary sao dia miakatra ary ny tension anao? Sa andeha dokotera? Tena mangina mihitsy aloha ianao ka! Tsy azoko mihitsy ilay rangahy ity. Nosy. Ohatray, manao inona aty an-tsena koa ianao? Ka fantatro hoe tsy maintsy hetsehina ianao e. Mila miresaka tsika. Tsy resaka efa vita ve izany e? Sa mbola toy an'ilay tamin'iny ihany fa dia ho lany fotoana eo foana anie ianao e? Dia inona ary izany ny atao e? Sao dia tokony hiala ary ianao e? Dia tadiavinao aiza? Eo tsisy miady izany an! Ka io kibonao ange ka tsy ho baolina e! Tsy maintsy mitombo io. Izao fotsiny lazaiko anao an! Omeo izay tedaviko dia mangina. Letsy e! Fa nareo vehivavy tony ve izany tsy maintsy ohatr'izany foana e? Izany koa no nataon'i Valérie, saika banky tanteraka mihitsy aho. Valérie iza koa izao izany? Tsy hainao izany e! Hay izany efa fanaonao mihitsy ilay ohatr'izao a! Izao no tadidio a! Izay vehivavy matoa mangala-badin'olona sy manaiky hiaraka amin'ny vadin'olona, Misy tombontsoa ho anay ao izay. Tahaka izay aho nanaja ny vadiko ihany. Efa voa nefa mbola manao ihany. Tahaka izay sy ny tsy misy ramose mitovy ihany a! Fa mifanaraha tsara fotsiny aloha nareo dia milamina a! Fa za kosa aloha tsy hiala ao zany a! Aleo tsika samy hifanoto ao! Katsaka anaty lapoaly io fa ze tsy matanty mipitika! Ary eo ianao andanako fa sahirana rereo zay madama rahavaviko ka! Nosy, fa maninona ndry? Marary? Ie. Marary inona akia? Sao dia tokony hoentina any amin'ny dokotera ary ndry ity? Hmm, tena marina madama, bevoka aho. Bevoka? Fa bevoka ahoana? Bevoka Nosy? Tena mba manonao foana mihitsy anie nareo izany e! Fa iza izany nahabevoka an-dry? Ka nisy lehilahy mbola tsy nikatona aloha malemy izay niaraka tamiko madama. Fa ahoana koa izany? Mitovy ihany ange nareo izany e! Olona mbola tsy vadin-dry akory izy izany raha azoko tsara. Mijangajanga anie ry Nosy ka manota miantra amin'ny tenany e! Eny e! Efa vita izany fa ny tokony ataon-dry aloha izao dia mibebaha e! Dia inona izany izao no ataon-dry? Hiala? Madama ô, Hmm? aleo aloha za mba hiasa ihany e. Na ny hividianako lamba andraisako an'ity zanako ity aza anie tsisy e. Mba miangavy madama, aleo za mba hijanona ato ihany aloha. Aza matahotra ianao fa ezahako atao tsara daholo ny asako araka izay vitako sy tratran'ny heriko e. Eny ary e, tsy maninona izany. Misaotra betsaka madama. Ela akia nareo izany tsy henoko. Oadray! Toa efa rakibon'ny be ry tony e! Eko, izao efa hitan-dry izao. Dia ahoana ny fandehany ao? Mbola milamina aloha za hatreto e! Vendrana koa kalo ity! Fa milamina ahoana e? Maninona raha tonga dia korontanina ambony ambany any? Aza mba za ty ihany aloha an! Calme ndry fa mbola ho avy izany e! Mila manangona misimisy aloha vao apoaka ny bomba. Aiza ary nareo izany? Raha zao dia apoaka an! Tadiavin-dry hiala maina eo an! Zay aloha e! Zay no tsy nampitovy antsika roa. Hitako eo ndry ny tsy nahazo n'inon'inona ko. Fa indry io zany efa mba nahazo ohatrinona ka? Vao misimisy an! Nanokafany kaonty any amin'ny banky aho. Naritony zany mitady ho fetsy an! Aiza ny anjarako? Za anie no nahitan-kala an'io sery io e! Mbola ho avy ny anjaran-dry fa za taitra e! Ataovy anie mivadika amiko e! Tonga dia za no hanapoaka an'i Zafera! Ko raha mba calme e! Inona ary ity? Ataovy tsara fa ho hitan-kala eo aho rehefa mivadika a! Arahabaina akia nomen'Andriamanitry ny fara. Misaotra madama. Ary ramose angaha tsy mba miarahaba? Arahabaina dia maroro ny taiza e. Raha mba teo akaikin'ny rainy izao ity ry reto mety mba haroroka tsara ihany ko. Aleo aloha handeha fa mbola misy ataoko kely e. Ho aiza ramose e? Nga tsy mba hitrotro kely? Mbola tsy mahay mitrotro zaza mena vava aho ka. Zany? Tezao amin'ny Tompo akia izy a! Na tsisy ray aza ety an-tany a, dia ampahafantaro azy fa manana ray any an-danitra izy. Manahirana koa miresaka amin'ity madama ity, ohatran'ny olona sarotra anaovan-dratsy izany. Izany hoe efa natomboko ity dia tsy maintsy faranana e. Ahoana ho'a monsieur le DG a? Inona indray ny anao e? Manahoana ny taiza e? Salama ka. Nareo kosa aloha tena mahavoa e! Manankarena. Zay za mihitsy ka! Ary andeha ny asanao vonjena fa tsisy tokony hidiranao mihitsy ny fiainako e! Eny ho ahy e! Tadidio fa mbola hibabababa hitady ahy ihany ianao io an! Inona moa izany no tokony hilako anao? Ary lasa mivoaka ny biraoko fa tsy. Eny ho ahy e! Dia mahazotoa mitaiza double sy manambady roa ao an-trano e! Mahazotoa monsieur le DG a! E e! Miverena ianao aty an! Mbola maika hiasa mademoiselle Valérie e! Fa ahoana ity mifanaranaraka ity e? Nga mbola misy ilana ho ahy indray? Fa inona ny zavatra fantatrao Valérie? Ohatran'ny maromaro vitsivitsy ihany an! Za anie tsy mianiany aminao e! Aleo fa any amin'ny vadinao no lazaiko e! Valérie, fa inona mihitsy no tadiavinao amiko ity e? Tapeno ary ity vavako mora minantsanantsana ity e! Efa fantatrao sy hainao ihany ny mahatapona an'io. Vola indray izay? Ary izy mahay an! Alefako amin'ny kaontinao eo e! Fa taiza izany nahalalanao an'izany ka? Raha mbola be enquête eo ianao an! Dia miampy indray ilay vola an! Ao ianao isaky fa tsy. Zay mantsy mpiasa madinika, tsy mba ohatran'ny sasany ka hoe afaka manao izay tiana atao. Fa maninona ry Nosy raha mba ampanginina izao zaza izao a? Maditra velona. Nenio efa ho lava e. Mankaleo be. Aza dia atao an'izany kosa akia le zaza. Tsy fidiny ho azy ange no tonga ety ambonin'ny tany e! Ekena hoe zaza tsy nirina izy, fa raiso ho fahasoavana foana ny fisiany, satria tian'Andriamanitra koa anie izy io e! Asan'ny tanany na tamin'ny fomba ahoana na tamin'ny fomba ahoana no nahatongavany tety an-tany. Zay fa misy alehako kely. Sahirana ianao fa aleo entiko Savio. Sedra kely dia zaina. Eny madama a. Nga nareo mianaka irery ny ato? Ie, lasa nivoaka madama Rafy sy ny zana-drafiko. Tsy vavy e! Marina izany ko! Fa hono hoa, fantatrao angaha Valérie? A? Aa! Iza izany? Raha izao fihetsikao izao dia fantatrao izy ary misy zavatra afeninao amiko e! Aiza koa ny alalako an'izay Valérie anao any e! Iza izany hoa? Vehivavy ao am-piasana anay izay ka! Fa ohatran'ny mahafanta-javatra izy an! Fa zavatra inona? Kinoana? Nareo ne izany anontaniako izany e! Zavatra inona hoa? Tsisy inona re a! Tsisy inona ahoana e! Tsy mino an'izany aloha aho hoe tsisy ninininona izany raha izao fihetsikareo izao a! Zavatra saika hovidiany ho an'i Setra madama dia hoe adinony any indray hono a! Ie, izay mihitsy, kilalao. Io koa ve dia mbola milalao fa aiza manodin-dresaka eo e! Marina re izany e! Fa angaha izy dia tsy hahay hilalao mandrakizay? Tehirizinao izany. Hum, izay izany. Misy zavatra hafahafa mampanahy mihitsy ny aminareo sy Nosy ireto a! Dia ho sanatria hiverina indray ve ny hadalanao taloha? Nefa ianao mba efa nilokaloka mihitsy hoe tsy hamerina intsony. Ny anao hasarotam-piaro diso toerana sy diso tafahoatra e! Teny kely iray tsisy dikany ny henonao dia efa amaritanao zavatra be dia be. Aleo atao hoe izay izany, fa tsarovy Johary a, fa efa mibebaka ianao, ary efa nampifantarina anao fa tsy sitrapon'Andriamanitra ny fijangajangana. Aza mania manota intsony. Tsisy an'izany ndry a! Diovy ny sainao. Eny e! Raha ny fitiavako sy ny fahatokisako an'i Nosy kosa ve moa dia hahavita an'izany izy e! Raha tsy dia efa olona maty eritreritra. Nefa tena nanahirana noho ny rahavaviko aza ny fikarakarana azy mianakato. Ka zay indrindra anie no teniko taminao hoe diovy ny sainao fa tsisy izany hoa mandrakizay. Zay izany e! Matoky anao aho. Taona maro tatsy aoriana. O ry letia e! Mba sasao io moto ako fa hoentiko hianatra io androany. Efa tara ange lesy tsika e! Aleo rahariva ataoko ka! Fa raha alina angaha za amin'lah vao handeha e! Sahasahan'lah io! Toa ny efa velomim-potsiny ato mbola kamo lah ihany. Nga raha tsisy an'i papa sy maman lah ohatran'izao ka afaka nianatra ohatr'izao? Inona kely izany vavanao izany ry Savio ô? Tsisy idiran'ny mpiasa koa izany e! Ny asanao atao tsara. Aza mba ny zanako kely no ambanimbaniana a! Fa ambony indray nga ny fijerinareo an'izao? Mangina neny a! Fa inona foana izao e? Anaro kely ny zanakao a! Tsy ny zanako mba ambanimbaniana ohatr'izany, mba olombelona ihany izay na dia mpiasa aza. Fa inona izany ilay olan'i lahy ty e? Asiako manasa moto ako nedala dia be famaliana be e! Za ange tsy hoe tsy hanasa fa efa tara za e! Aleo rahariva. Efa mifiry kosa lesy izao a! Izao ve dia mbola hahavita hanasa moto an'lahy ihany? Ndao fa teriko nareo roalahy e! Tsy azoko mintsy koa ry papa tony ka! Inona foana ny arovanareo an'io e? Mandreraka tsy. Tsy hay hoe inonareo mihitsy io. Tsisy hoe miaro e! Ndao fa tara! Za tsy miaraka tomobile amin'io zany e! Tsy maninona fa afaka mandeha taxi be aho e! Tsy azoko mihitsy koa ry maman tony ka! Zanaka mpiasa ve rangahy dia ampitoviana amin'ny zanaky ny tena? Ampianarina mitovy amiko? Sa efa be loatra le vola dia tsy hita intsony izay hanaovana azy ve? Savio a! Tsy fidiny ho azy ange ny ohatr'izao e! Mba manan-jo hianatra toa anao koa izy, mba manan-jo ho tafita. Sady tsika ampianarin'Andriamanitra mba hanao soa sy hiantra. Io fahatsoranareo io ihany ny anararaotan'ny olona anareo. Sady za ohatry ny mahita zavatra hafahafa amin'ny papa sy nosy ireo a! Tsy hoe mandoto ny sain'i maman aho fa ohatry ny matetika zareo anie hitako miresaka mitokatokana izany e! Rehefa le maman variana any ambony iny. Hay elah koa! Olona ato an-trano ve tsy hifampiresaka e! Zay indray nareo zay! Tsy zazakely anie ry maman e! Zao an! Esory ao an-tsainao ny fialonana ny sedra. Fantatro hoe mahay noho ianao izy dia izay no tsy itiavanao azy, fa mba miezaha koa raha te hitovy aminy e! Aza lotoina amin'izany ny saiko. Nareo koa, tandremo ary mitandrairaina aty rehefa voa. Ary ndry ity moa rahoviana ihany mieritreritra hiala ao amin'ny Johary ao e? Hatreto aloha mbola tsy mieritreritra an'izany mihitsy aho a! Satria mbola tsy tanteraka ny tanjoko. Fa tanjona inona foana izany no mbola tsy tanteraka amin'izao e? Efa trano be io no mitsangana. Sady ohatry ny henoko hoe efa hanao ray indray hono kely a! Na madame Clouna aza ve hanana an'izany? Tsy mbola ampy ahy ireo e! Ny tena tanjoko dia ny fananan'i Johary rehetra mihitsy no eo am-pelatanako. Manofy atoandro amin'ny fomba ahoana? Rehefa mivady izay sy Johary ry kala. Inona? Raha hieritreritra hanambady an-dry izy an, efa ela no nanao an'izany. Fa tiany ny vadiny matoa tsy sarahany. Fa angaha moa voatery misaraka ihany ny vahaolana e? Fa mitetika anao inona koa kala e? Hum, maty retsy ah! Ohatrizay! Sao dia efa hanaonao foana e? Eh, veloma ndry e! Bye bye! Saka, tena tsy nampoiziko mihitsy. Za maditra fa iny tena trop, efa misy tandroka mihitsy. Fa inona mihitsy no tena tsy itiavan'i Lana aty e? Alako ry letia e! Miseho milay nefa tsy mankaiza. Mbola volan'i papa sy maman ankane lesy namelomana an'lah sy ampianarana an'lah e! Ka miasa ange izay ny ato e! Vidin-katsembohan'ny reniko daholo ireny. Vidin-katsembohan'izay renilahy mpiasa kely io ve dia hahavita hampianatra an'lah ohatr'izao? Sady izay ety amin'ny école française? Sady miseho mahay tsy halako be e! Elah ange ka afaka ampianariko raha misy zavatra tsy hain'lah e! Na tsy azon'lah. Nga za ry letia farahidiny ohatry ny lesany ah! Tsy manam-bola anaovana akory nga za? Humm, tsy hitako ihany zany izay anaovana an'lah ko. Avelako elah aloha ka! Mbola misy asa nirahana ahy koa e! Lasa any koa fa sao voadaka tsy lery eo e! Neny ô, tena malahelo mihitsy anie za amin'ny tsy fitiavan'i Savio anay e! Inona koa no hiraharahianao an'izany e? Ka na dia izany aza e! Olona samy mifanerasera tatrano ato ve dia hifampiolonolona ohatr'izany e? Ny azy koa nefa fialonana e! Mahita anao mahay noho izy izy dia iny no tsy zakany, nefa ianao mbola zandriny. Tena mety izany mihitsy. Izy ange nefa ampianariko fa tsy mety e! Ny anao koa izany adalanako, inona koa no hisahiranana amin'izany? Ka tiako anie mba hifandray tsara izay ry Neny e! Aza miasa loha amin'izany ho'a! Efa kely sisa ireo dia tsy ho hitanao intsony mandrakizay. Fa ahoana? Hiala ato angaha tsika ry Neny? Tsy ho simba amin'izany ve ny fianarako e? Ndana aloha mba tondray ilay zaridaina ao fa tsy vitako intsony e! Reraka aho. Mamadi-dresaka indray Neny a! Hariva ny andro sedra. Indray ariko. Fa kiala kosa aloha tena nanadino tanteraka mihitsy e! Sady nivadika tamin'ny fifanarahana. Sa rehefa tafita dia mitsiba-doha ny lakan-tana? Fa ndry io ve tsy efa mba nahazo ny anjaran-dry koa e? Sao dia heverin-dry fa tsy arako aza ny menace nataon-dry an'i Johary? Sasananga samy manana ny azy izany ry kala a! Ny antsika fifanarahana hafa mihitsy. Nga za toa izy mitetika ny pô-droa? Aza mba fetsifetsy sy tia tena ry anona! Ha! Zany ny vavan-dry e! Nga tsy fantatr'i kala fa eto am-pelatanako ne ny lakile an'i kala e! Tsika kely aza mba mifandrahona! Raha mahay mivadika i kala an! Za koa mba mahay talohan'i kala e! Veloma! Valérie! Jeren'i maman, tena tsara resaka ery papa sy nosy. Zao ve amin'ny maman dia tsy midika zavatra hafahafa ka? Elah oa! Aza maloto saina! Fa misy inona zao zao ka? Olona miresaka tsotra izao? Mba sokafy ny maso ry maman a! Ndraso fa mbola haka porofo aho zay vao hino angamba nareo. Ao jaikojaiko koa reo. Dia misahirana koa ty zanako ty. Ka mampalahelo ahy maman-ko. Amidin'ny olona am-pitsanganana eo fotsiny. Ka zao Savio a! Mivavaka ho an'zareo tsika, azon'lah? Fa raha misy koa aza zany a! Dia mbola mivavaka azy ihany koa tsika mba tsy ho ajambain'ny devoly ny masony ka hampalahelo izy. Satria milomano ao anaty fahotana izay hahavery azy any amin'ny helo izy. Aha! Tsy hitako ihany koa izay hanaovana anareo tony ka! Miandry amin'ny savin'ny olona ato angamba vao ho tonga saina? Aza mino an'i Savio ihany hoa e! Reto indray, ndraso fa efenako ato dia alaiko amin'ny caméra. Maman mantsy tsy mino ahy mihitsy ka. Mba efa ela loatra kosa rangaha izay niarahantsika izay ka. Diso mandefitra loatra aho dia araraotinao. Efa lehibe ihany anie ity sedra e. Maninona? Io ary le efa nahita. Raha azoko tsara zany dia efa niaraka efa ela ireto. Ary zanak'i papa sedra. Fa tsy efa azonao daholo ve izay notadiavinao rehetra e? Dia mbola inona indray ny ankoatran'izay ka inona no mbola tadiavinao? Ianao no tena ilainay mianaka Johary a! Tsy possible izany Nosy a! Ataoko aiza ny vadiko ka? Tsara ho any rangaha! Ianao ve adala e? Savio? Hitan'i papa marina. Savio, andraso aloha e! Za rangahy ty tsy mila ray mpamadika a! Maman tena matoky anao mihitsy. Manao soa an'io faty nampiasanao io. Kay avadikareo? Mahay nareo ka. Tena mahavita mihitsy. Mba olombelona ihany letsy ah, mety ho solafaka. Dia solafa mihitsy ny hamadihanareo azy? Amin'io an, raha ny fahazahoako an'ilay resaka teo dia efa ela nareo no niaraka. Zanakareo kay Rasedra? Dia mody mamono tambatambazanareo hiantoka azy? Mody hoe asa soa nefa misy ambadika? Mifona letsy ah. Any amin'ny maman nareo mifona e! Fa dia miala tsiny aminareo kosa aloha fa tsy maintsy lazaiko ny marina zao. Mampalahelo anah loatra ny anaovanareo an-dreniko sady efa misy porofo mazava be ty. Raha za mantsy niteny dia tsy hino ahy mihitsy izy. Ndao letsy atao izay fanarahana fa fao iny video iny. Inona? Zany anie dia tsisy. Inona no tadiavin'lahy e? Sa hovidiako le tôbila nitsiriritin'lah hatramin'ny ela iny ka? Dia ahoana re zany? Sh! Aleo rangahy ekena a! Aiza indray elah nahita ohatran'izany? Nefa anie mampalahelo ahy maman e! Sh! Tsy ko ahy zany e! Ahoana e? Izao ihany tsika dia hividy azy raha ohatra ka manaiky ialahy. Ok ary e! Dia izao a, fafao eto amasoko eto daholo aloha ilay vidéo. Io a! Hitanareo tsara io a! Voafafa izy izay. Dia tandremo sao miteny any amin'ny maman any a! Aoka mba tsy hivoaka izao resaka izao fa olon-dehibe mifanaiky tsika. Io rangahy tsisy zazakely a! Fa fanampin'izay koa mila nareo sedra mifandray tsara, efa fantatr'ialahy any izany hoe rahalahin'ilahy izy. Le ty tsy raikitra kosa. Ka tsy te hahazo an'le tomobile? Inona ny sarotra be amin'izany ka? Zay zany e! Ary andao vidiana zao le izy fa rahampitso za hianatra. Miomàna ary ialahy e! Any ambany aho miandry an'lah. Ie. Nanahoana? Nilamina ka. Fa tsy maintsy tambatambazana hividianana tomobilako. Tomobile? Tena hoe tomobile mihitsy ve? Ka raha tsy izay le dala tsy nanaikiko. Heverinao fa raha tantaraina any amin'ny clone any angaha izao tsy ho loza ny hanjo antsika? Tsy manaiky an'izany kosa aho an! Dia ahoana ny zanako? Io moa dia efa ataonao ambanin-javatra foana ko! Tadidio nefa fa samy zanakao anie ireo e! Ny anao koa izany! Samy tiako ireo e! Fa mba hampanginana an'i Savio fotsiny anaovako an'izao. Ianao ity tena mpanavakavaka mihitsy! Izay no hamintinako azy. Sa avy eo inona no tsy azony? Fa sedra kosa na bisikileta iray aza tsy mbola novidiana ho azy. Sa izay sady mahantra no mpangalatra? Mandreraka koa no miresaka aminao ka. Aleo izay mianaka aloha andeha fa efa io sa avy eo e. Hitanao eo tsara e. Savio, fa tobilan'iza ity? Ahy io maman a! Vidian'i papa! Ahoana? Marina ve izany ry Johary? Oui, marina izany ka. Efa ela ange le dala no nitonga an'io foana fa zao vao tapa-kevitra hividy azy aho e. Ry Johary a! Zaza vao 18 taona ve sa avy eo dia efa hividiananao tôbila sahady e? Sao dia hamosavy zaza ary ianao ity. Maman koa zany tsy dia maninona anefa e! Efa lehibe nge za e! Efa ampy taona. Sady zay re mba tiany e! Nga tsika manana hafa afa-tsy io e! Tsy izay tian'ny ankizy sy mahafinaritra azy no atao Johary a! Izay mahasoa azy no atao. Ho variana amin'io indray izy fa ataovy tsara. Dia na ny fianarana aza ataony ambanin-javatra. Ary ahoana koa moa raha sanatria manao accident any izy? Tokony fantarina tsara ihany ny sitrapon'Andriamanitra alohan'ny handraisana fanapahan-kevitra e! Sady maninona koa moa ianao no tsy mba niresaka naka hevitra tamiko akory e? Aoka re izay ka, efa vita izany. Hita hoa ry papa. Tena tsara izany tomobilanareo izany ry Savio a! Miala tany ry Lety fa aza mikasikasika. Za lesy mba ampianaro a! Sady tsika anie izao mba vacances e! Ko raha tsy olona tsy manan-katao ary Lety a! Tsy mampianatra an'lah zany aho. Fa maninona anefa tsika sy elah raha mba mifankatia e? Sa nisy ratsy nataoko an'lah e? Za ry Lety tsy mifankatia amin'ny zanaka. Savio, fa inona indray izao? Inona no nifanarahantsika? Za mba miteny aminy hampianatra tomobile anah anie e! Dia maninona izy raha ohatra ka ampianarina ka? Zany ve dia sarotra be e? Shh, miakara e! Marina a? Ampianaro lah? Malaky ry Lety e! Merci rangahy Savio a! Fa taiza nareo roalahy? Avy nampianatra tomobile an'le bandy io e. Hay kosa nareo mahay mifandray tsara ko. Tsara be zany. Ka papako. Maninona papa? Eh moa tsy azo tenenina ko. Saika voateniko tsy lera teo le izy. Maninona hoa papa? Ah, mila mahay mifandray amin'ny olona hono aho e. Marina izany. Fa ny tena zava-dehibe a, dia mila mahay mifandray amin'Andriamanitra koa. Izao fiainana izao mantsy zanako a, mandalo sy miserana ihany, mamitaka sy mampitomany, fa Jesoa a, Izy tokana rery ihany no tsy mandiso fanantenana anao. Azonao izany? Fa tsy ohatry ny papa ve? Fa maninona foana papa e? Aa, anka a, andeha hamonjy ny efitranoko aloha a. Tsy azoko mihitsy koa ity zaza ity. Ohatry ny hoe misy zavatra afeniny izany mihitsy. Neny a! Neny ô! Tena faly be aho fa nahay tomobile ihany. Nampianarin'i Savio anie za e! Enao koa! Inona koa ny lingilingiana iarahana amin'iny e? Sady nga tomobilanao iny? Neny koa izany. Hafa ihany anie ry neny le mba mahay mitondra tomobile na dia tsy manana aza e! Aza matahotra ianao fa hividianako koa ianao atsy ho atsy e! Ry neny tony koa dia manao arizato am-pandriana tsy. Aiza koa ny anananao vola hividianana an'izany? Amin'ny karamanao asa hatrany ve? Tsy taitra ianao fa calme fotsiny! Sady tsika koa izao efa hiala ato. Hiala ato dia ho aiza ry neny a? Calme hoa! Tsy azoko koa nareo. Sa efa diso reraka loatra dia mirediredy ve neny e? Ndana matory fa aleo ataoko ny raharahan'i neny ary e! Izay mihitsy izao no mety. Afaka mandroso? Mandrosoko? Oadray! Inona indray ny anareo? Elah ty aho ohatra mitady hivadika amin'ny fanekena e! Oay le ty e! Taiza koa aho nivadika taminareo teo e! Za nga efa niteny tamin'ny mamoa ny hadalanareo ka! Fa mitady ho tenenin'ny lahy amin'ny sedrako. Inona moa ny olana? Maninona izy raha mba mahalala ny laverta? Fa elah ve adala e! Raha fantany izany an! Tsy ho ela dia ho tonga any am-potosofin'ny koloina. Fantatro tsara raha sedra ka! Dia mba hividiananareo vam koa izy dia milamina ko! Aza manao sain-jaza letsy a! Ao va tsy hiteny aho e! Merci letsy e! Fa ny carburant an'io vam io kosa aloha mba ataovy plein tsara foana! Aza matahotra elahy e! Iny tokoa anie iny a! Sao dia mba efa fotoanany izao e? Fotoanan'ny inona? Ilazanao ny tena raiko ko. An? Mba iza ho ary neny ny dadako? Te mba hahalala azy anie za e! Ho fantatrao eo foana izany amin'ny fotoanany fa inona ary ny mahamaika? Fa hiandry rahoviana indray e! Tsy efa mba fotoana mety ve izao ry neny a? Mahandrasa tantana e! Ho lazaiko anao eo ihany izany hoa! Mbola tsy izao aloha. Eny indray arako. Za ve moa tsy hiandry foana e! Sedra marina ange ry Johary ka efa manomboka manontanintany foana momba anao e! Teny lazainao tokoa? Hein! Za anie dia mba miteny aminao zay ry Nosy e! Ka mandra-pahoviana ary izany no hanafenana an'izany aminy? Mandrakizay. Aza mba tia tena ohatran'izany kosa e! Sa avy eo finaritra ery eo anilanao fa ny zanako kosa hilikilika lava izao? Izany ve dia mba rariny? Ka tsy mitovy izany e! Ataovy ampy azy rehefa mba mianatra sy tsara karakara ohatran'ny zana-bahoaka izy. Ok ary e! Voaray izay. Ho hitanao tsara fa hivadihako nareo manomboka izao. Izay mianaka foana ve no handefitra lava eto? Mangina ny tanàna. Fa hanararaotra izao. Madama Rafy irery no ao ambony ao. Raso aloha hitelefaonina amin'i Ben. Allô Ben, tongava aty ianao izao fa misy action kely. Tena malaky a! Tsy mbola jetaka izy aloha fa ento any an-trano fotsiny fa mba hifanazava kely izay. Tsy maintsy mbola ho tonga amin'izany ihany tsika e! Dia miteny aho izay a! Ohatran'ny tsy teo ianao. Tondrà taobila hitondrana azy. Ok. Ary aleo amin'izay ararako ato anaty jus any ato ny fampatoriana. Voilà! Lasa izao. Mandroso? Zay ihany madama. Nitondra jus anao aho. Misaotra akia a. Mandroso? Zay ihany madama a! Nitondra jus anao aho. Misaotra akia a! Azotoa dia bon dodo retsy a! Kay! Mavesatra be vetivety izany masoko izany. Ohatry ny te hatory be aho. Matoria e! Aiza ary Ben? Allô? Fa aiza ihany e? Malaky rangaha! Oh ry papa! Fa nankaiza hoa maman e? Efa ho maizina ihany ny andro mbola tsy tonga foana. Za ry lesy mba gagako. Ndraso hoe za hanontany an'i Nosy vetivety fa sao dia mba hitany. Tsy azoko mihitsy koa izany ka. Tsy mba fomba maman mihitsy anie ny ohatr'izao e. Matetika rehefa avy mianatra aho na avy miasa papa, efa ato an-trano foana izy miandry anay. Nosy a, sao dia mba hitanao na fantatrao ny nalehan'i Koloina kay azafady? Aiza ny ahitako an'izany e? Nga za dia natao hitahiry sy hanaraka izay lalan-kalehany? Za mba miteny fotsiny e! Aza manao famaly ohatr'izany fa tsy tiako ka! Ko marina izany ko! Maninona raha tadavina any raha malahelo? Efa manomboka mahasorena ahy koa no miresaka aminao ty ka! Zany moa izy io? Sao dia mba lasa nandao ny tokantranonareo kosa aloha fa leo e! Vao fetaka eo ianao an! Rehefa milaza ny marina moa ny sasany dia fetaka no mba takalony ko! Misaotra na dia izany aza e! Oh ry papa! Inona no atao fa mbola tsy nody ihany ange maman hatramin'izao e! Fa nankaiza ary letsy izy a! Antsoina izy anefa tsy mandray telefaonina. Ka ny foana anie aza ao amin'ny efitranony ao e! Misy tsy mazava mihitsy izao ka! Tsy fomban'ny koloina mihitsy izany hoe mandeha tsy mitondra telefaonina izany. Dia inona izany no tokony hataontsika anefa? Tsy maintsy tadiavina izy e! Anontaniana ny namany sy ny fianakaviany fa sao dia mba any. Mety izay e! Fa raha tsy hita any izy dia aleo mampandre ny polisy ihany ka! Izay mihitsy ka! Tena nahatory be aho. Andriamanitra ô, fa aiza izaho izany? Ary toa mifatotra daholo ny tongotra aman-tanako. Vonjeo! Ahoana? Nanofy ratsy nga? Nosy? Fa ataonao inona aho? Vahaonao teto aho? Izany anie dia tsy hisy. Efa omany ny fo sy ny saina fa rehefa vita ny sitrapoko a, diako makany amin'ny ray ianao madama ô! Fa ianao ve adala e? Inona ary ny ratsy nataoko anao e? Za nge mba nanao soa anareo mianaka ihany ry Nosy e! Dia izao ve ny valiny? Manelingelina ny fahasambarako ry anona a! Soa? Soa soa! Tsy maintsy nataonao ireny satria noteren'ny vadinao ianao. Tianao ho fantatra? Inona? Ianao no adala sy ketrina e! Tsy mahita ny ambany maso. Efa ela izay sy ny vadinao niaraka ary zanakay sedra. Maninona? Marenina? Ary ity trano be tsara tarehy misy anao ity, izy no nanamboatra an'ity ho anany e! Tsy matahotra an'Andriamanitra nareo. Mba fantatry ndry io moa fa ny mpijangajanga sy ny mpaka vadin'olona ange ka hanana ny anjarany any amin'ny farihy mirehitra afo sy e! Tsy ahoako e! Rehefa miadana ka azoko izay ilaiko dia ampy ahy izay. Fa tsy hahatondra n'inon'inona miala eto ianao? Tsy aleo ve dia ny mbola tsy tara dia miova e? Mangina teo e! Ho aiza ndry e! Vao teto aho dia avelao aho hody. Tsisy io! Manofy atoandro? Tena very mihitsy ilay tsika Savio a. Efa roa andro izay no tsy nahitana an'i maman. Ny polisy mbola tsisy nanome vaovao ihany hatramin'izao. Tena akaiza anefa izy izany? Samy tsisy mahay tsika e! Tena very hevitra tanteraka aho. Nga malahelo an'i maman ihany ty papa ka. Vadiko anie letsy iny ka ahoana no tsy alahelo ahy e? Ko inona anefa nampirafesanareo azy raha malahelo azy nareo e? Zao papa malalaka tsara. Afaka miaraka tsara nareo sy Nosy. Elah koa letsy dia mbola manao tsindrim-paingitra mafy ery ihany. Ny vadiko letsy vadiko foana sady tsisy atakaloko azy fa hadalana sendra nandalo iny a! Hay kosa! Ho hitanao eo tsara koa izany hanaovako adalana izany e! Mifankahita tsika. Ndao ry papa mba hianatra hivavaka tsika. Mahamenatra ahy letsy izany a! Amin'izao hadalana be ataoko izao ve? Ka Andriamanitra anie hoy ny fitenin'i maman izay tsy avy hiantso ny marina fa ny mpanota mba hibebaka e! Avelao any letsy izany fa izay ahitana maman an'lah aloha izao no ndao heverina. Ka Andriamanitra ihany ange ny afaka manampy antsika amin'izany ry papa e! Menatra ange za Tompo raha ohatra ka hiantso ny anaranao e! Mpanota loatra aho. Tsy mendrika. Vadiko izay tena tia ahy nefa dia nohitsakitsahako. Mamindrà fo amiko. Mba mitrakà fa inona ary ity? Lehilahy ny tena. Tsy eo aminao marina mantsy ny toerana. Fa sao dia niady kosa nareo dia tezitra izy e! Izay no nandanany. Tsy fomban'ny kolono izany ry Nosy a! Haiko tsara ny fitiavan'ny vadiko ny tokantranony sy ny fandeferany. Sady izay tsy niady izany ka! Ary raha niady koa ary izay, tsy koloina mihitsy izany handao ny tokantranonay izany e! Mba ahiahy fotsiny ny ako. Dia raha izany ary dia lasa aiza fotsiny izy izany? Tsy haiko e! Tena vaky ny lohako. Mahereza ianao. Misaotra e! Courage letsy a! Hivavaka tsika fa tsy maintsy hita izy a! Minoa fa hain'ny Tompo anie ny zavatra rehetra sa avy eo e! Misaotra letsy Sedra. Tena olona tsotra tokoa anie lesy maman iny e. Filazantsara velona. Tena hoe kristianina e. Nefa tsy fantany anie hoe maninona izy no tojo an'izao e. Hitan'lah, ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay tia an'Andriamanitra. Mety hoe izy navelan'Andriamanitra ho tojo an'izao, fa mety hoe entin'Andriamanitra manefa anareo koa anefa izao a! Tena zany mihitsy lesy a! Za lesy raha hita eo maman a! Tena hiova, tena hivavaka, hanolotra ny fiainako sy ny hatandrako an'ny Tompo e! Andray! Misaotra ny Tompo amin'izany hetahetan'lah zany! Fa afaka atomboka elah dieny izao anie izany e! Fa katsao ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany Dia hanampy anareo ny zavatra rehetra? Eny letsy a! Fa zaho a! Ao fa ampiako ialahy hitady azy ary. Misaotra letsy a! Misaotra Sedra a! Dia mifona amin'lah koa aho tamin'ireny fihetsika nataoko tamin'lah ireny e! Hay tena bandy mandamina kay elako! Afaka atao frera tsara? Tsy maninona lesy izany a! Mamela an'lah tanteraka mihitsy aho. Dia frerako izany lah manomboka izao a! Elah koa frerako! Raiso aloha ny dimy ary e! Andray, tena lasa mifankatia reto zanako. Misaotra Tompo a. Afaka mba manontany zavatra kely ve? Za aza rebirebena fa ny lohako ary zany mbola boda sy miasa be e. Fa misy inona e? Za aza mba atsafaina kely ry Valérie a! Tsory izay marina, ianao io ve no naka an-keriny vadiko? Efa ho telo andro mantsy izay tsy hita izy. Maninona? Tia kely ry Johary aza mba mifanendrikendrika a! Fa olon-dratsy be ohatran'ny inona angaha ny fijerinao azy ao ka? Iza no mahalala raha te hanao valifaty ianao e? Na hamaly faty aza aho tsy hahavita an'izany mihitsy e! Raha hanao an'izany koa aho dia ianao io no anaovako an'izany fa tsy ny vadinao tsy manan-tsiny iny mihitsy. Za aloha izay dia efa mba miteny fa tsy avelako vitavita mora izao a! Minoa ianao aho fa tsy hahavita an'izany mihitsy aho. Tsy maintsy mbola hipoitra eo foana marina e! Izany mihitsy ka! Samy miandry tsika. Ahoana ihany izy ity ry papa? Tsy haiko letsy a! Ny polisy mbola tsy nanome vaovao mihitsy hatramin'izao. Ela loatra kosa ka! Nga kosa moa dia heverinareo fa moramora izany mitady olona izany e? Misy miantso aho ty. Toa manafina ny numéro. Raiso aloha e! Allô? Fa iza ianao e? Ahoana? Aza mba mivadiko kely ny tsy aiza miaina a! Ataoko mahita ahy ialahy. Fa inona tadiavin'lahy e? Maninona? Nga ary le ty za mpanamboatra vola no aiza nahitako an'izany vola be zany a? Aa aza vonoina izy fa aleo fa hitady ary aho e. Eny tompoko. Allô? Allô? Tapaka. Fa iza izany papa? Nisy naka an-keriny ny renin'ny lahy e. Maninona? Dia ahoana hozy? Mitaky vola be izy. Roa andro hono farafaela ny fe-potoana nomeny. Dia tsy mahazo mampandre polisy hono fa raha tsy izany dia vonoiny koloina. Tena henjana izany a! Dia inona izany ny atao? Tsy mety kosa aloha izany tsy mampandre polisy izany e! Aiza no hahavitantsika hiady irery amin'ireo mpaka an-keriny ireo? Tsika tanam-polo? Dia tianao ho vonoiny ihany izany ny reninao? Sa izay no mety aminao? Ka inona izany ny atao e? Tadiavo reto le vola dia aterina any. Mino aho fa rehefa azony izay ilainy dia avotsiny ny vadinao e. Vola be anie ry Nosy izany e! Tsy mora ny ahitana an'izany. Ka raha tianao ny vadinao dia tsy maintsy miezaka ianao ko. Aleo aloha za hivoaka kely any mihitsy ka. Ao fa hiaraka amin'i papa e. Za koa hiaraka aminareo. Tompo a! Fantatro fa tsy hamela ahy irery Ianao, satria hatramin'izay ka hatramin'izao dia Ianao no itokiako. Ao aminao no anantenako famonjena. Matoky Anao foana aho fa izay miantso ny anaranao hoy Ianao dia hovonjena. Marina amin'ny teninao Ianao e. Dia ahoana ry kala Rafy a? Fa inona mihitsy ny tanjon-dry ity e? Za anie mba nanao soa anao ihany dia izao ve mba valiny? Mba matahora an'Andriamanitra ny Nosy a! Matahora ny fitsaran'Andriamanitra. Tsisy irarahiko an'izany ianao adalàna. Io ry kala samy mikatsaka izay tombotsoany a! Ny tanjoko dia ny hanala sy hamongotra anao tanteraka satria manelingelina ny hasambarako. Hatramin'izao koa aloha mbola tsy fantatr'i Johary anie hoe za no ao ambadik'izao e! Mody hoe mpaka an-keriny, alaiko ny volabeany dia avy eo ianao ajetako. Tsy matahotra an'Andriamanitra ianao. Tadidio fa tsy hahasoa anao anie izany e. Izay afafin'ny olona ihany anie no jinjainy e. Tsy ahoako. Hay tonga ianao? Ie, tena reraka sady reraka ny saiko no reraka ny vatako, reraka ny foko. Aza mora reraka aloha fa mbola ho mafy ange ny ady atrehanao e. Tena mila tsy ho zakako intsony ry Nosy a. Azoko izany e. Mipetraka be amin'ny toeranao aho fa mila mahery ianao. Nahita an'ilay vola ihany ve? Ie, izany no tena hoe foana tanteraka ny vola tany amin'ny banky. Mbola nindrana tany amin'ny namako aza ako. Rehefa feno aloha ilay vola dia izay no tena zava-dehibe e. Fa izao Nosy a, mbola tsy hay izay hitranga a. Tsy maintsy hanavotra ny vadiko aho na dia hamozako ny aiko aza, mba ho setrin'ny famitahako azy. Aleo ajanona manomboka eto ny fiarahantsika ary ho lazaina amin'ny sedra amin'izay ny marina. Andray kosa e! Ndao mba hiova amin'izay e! Tonga saina ary Nosy a! Vitanao izany ny ilanao ahy dia avelavelanao amin'izao fotsiny a! Ka raha hisaraka amiko ianao dia avelao ho faty mandrakizay ihany koa ny marina rehetra fa tsy lazaina amin'ny sedra izany. Fa marina inona tsy lazaina amin'ny sedra? Namono anie izany anontaniako izany e! Zao letsy a! Mangina ianao ry Johary a! Avelao izy hiteny ry Neny a! Tsy maintsy lazaina azy e! Fotoanany izao. Ka lazao ary e! Za letsy ny rain'se a! Maninona? Fa raiko ahoana ianao? Mifona letsy Sedra. Raha azoko tsara izany dia nanitsakitsaka an'i Taty Koloina tato foana nareo nandritry ny firy taona? Ary nafeninareo azy izany? Mifona anaka a! Aza manome tsiny anay. Fa maninona mihitsy aho no tsy hanome tsiny anareo? Fa dia nahoana loatra e? Mba olona inona re nareo e? Tena tia sy tsotra ary nanampy antsika anie taty e! Nefa kay navadikareo? Tena menatra aho. Tsy fotoana fanomezan-tsiny intsony izao Sedra. Izay hanavotana an'i Koloina aloha izao no ndeha atao. Aleo rehefa milamina izao dia mifampiresaka tsara tsika. Hum, tena kivy aminareo aho e. Dia ahoana ihany ny atao e? Tsy hiantso polisy mihitsy izany e! Tianao ho faty ve ny vadinao e? Ka matahotra anie ary Nosy e! Raha matahotra ianao dia aleo hanaovako azy. Za lehilahy aza matahotra ka ianao koa ve inona ny vitanao zay vehivavy io e! Zao ry Johary a! Rehefa tena nandinika aho an, tena nanenina aho tamin'ny vitantsika. Izay no antony hanaovako sorona ny aiko mba hanavotako azy. Raha sanatria maty aho dia tezao tsara ny zanako. Mbola mendrika hanana fianakaviana sambatra nareo fa za no namotika azy. Tsy mety izany Nosy a! Mbola mila anao ny zanakao. Johary a! Mbola eo anie ianao e! Efa hevitra tapaka ny ahy. Aleo izany hanatitra an'ilay vola. Aleo ary fa hiaraka isika e! Tsy maninona fa nareo miandry eo anaty tomobile fa za ihany no mandeha mivoaka manome an'ilay vola sy maka ny vadinao. Eny ary e! Misaotra Nosy a! Tsisy tokony hisaoranao izany e! Za no tokony hiala tsiny aminareo ary ko. Sao dia tsy mety izao ry Neny a! Tsy maintsy ataoko izao aho setrin'ny ratsy vitako. Fa maninona raha izay lehilahy no makany e? Za ange efa niteny an'izany fa izy tsy mety e! Sady ny andro alina, tsika aty amin'ny toerana kodahoda mampatahotra be. Efa hoe tsy maninona hoa. Aleo handeha fa mandeha ny fotoana. Mivavaka ho anao ary izay e. Misaotra e. Ity ary ilay vola e. Vao mba kamo kely foana indray nareo tamin'iny. Eo indray aloha aza manantena ny kala koloina ho avotra eo izany fa maty ny anarany iny e. Vola be efa lasanay. Allo Ben a! Efa ao ve ianao? Efa aty aho e! Aiza koa ary iny? Izany mipetraka. Maninona koa raha tsy manaitra e? Popotra tsy leratsy. Hita fa ny andro alina sady mampatahotra. Iny ilay vola. Andremo a! Tsy mahazo mikitika an'iny ianao fa tonga any aho rapiso dia manome ny anjaranao. Fantatro ny ao a! Dia tandremo mivadika amiko fa hainao tsara ny tohiny. Raha mitetika ny hivadika amiko eo a! Ataoko aza lambo na hiafina hatrany ambanin'ny tany sy any ambanin'ny ranomasina aza. Ary lasa amin'izay mandeha e! Eh, verena aloha aty. Asio totohondry kely aloha ny vavako. Malaky e! Hala ity e, tena narary kosa iny a. Dala amin'izay mandeha. Ratra tsara kosa ka. Fa aiza ihany ary? Tena mitaintaina mafy mihitsy aho izany. Calme ihany dada a. Setra, miantso ahy dada ialahy. Tena faly aho na ao anatin'izao ady mafy izao aza. Misaotra letsy a. Eny e, dadako foana ianao. Raha anao anie no mikorena ato anatiko ry dada e. Iny e, iny mihazakazaka iny izy. Vao malaky ny varavarana hidiran'ny zareo sao sanatria misy manenjika ny zareo indray avy any e. Ary aiza maman? Eny tokoa, tena izy irery iny an! Vaika maty aho. Fa ahoana e? Ary aiza Koloina? Tsy navotsotry ny zareo e. Efa nanao izay ho afako aho. Maninona? Tsy ekeko kosa izany a! Naninona no lasa ny vola nefa ny vadiko tsy navotsiny? Efa miteny anie hoe tokony lehilahy ny tany fa inona koa no vitanao tany e? Fa za maratra io zany tsy mba isanareo saina ary ndao aloha hiala eto fa manenjika ao aoriana ao anie ry zareo e! Be dia be! Za aza efa saika tsy tafavoaka velona tao. Tsy ekeko kosa izao ka! Fa mankaiza moa izy? Milaza andeha hivoaka any hono izy e. Dia inona no atao ry izy roalahy a? Ny vola lasa daholo, ny orinasa voatery nakatona, tsika raha trosa, nefa maman tsy avotra akory. Miala tsiny amin'i se aloha ry sedra a! Tena miahiahy fa ny reny se ny ao ambadik'izao. I koa ve se mba ohatr'izany e? Za hatramin'ny nahalalako ny marina. Dia ho vitan'ny nosy ve? Zao a! Ndao tsika mpandre polisy. Za indray mieritreritra hoe andao arahantsika izy e! Arahana izay alehany. Mety izany. Fa ampandrenesina ihany ny polisy mba tsy hiverenan'ilay ohatran'ilay tamin'ny omaly iny e! Zay mihitsy. Andao aloha tsika telomianaka hiaraka hamoritra lohalika hivavaka e! Tena zany mihitsy e! Zay ry se no mety a! Mila ny Tompo tsika. Fa maninona koa ary Ben no elaela tsy tazana e? Ndraso fandalovako ato. Aiza e? Ato ihany ve Ben a? Tsisy olona ve ato e? Aa, ndraso tonga dia hiditra. Za koa no mino lakile rahateo. Aza angamba ny fantatr'i Kalanosy dia asa fotsiny izay hanaovany ahy. Na ny fiarahanay sy Ben aza afenina azy. Zay fa ny voa ty. Fa inona izany? Marina raha tsy olona izany. Avy aiza izany feo izany? Ohatran'ny atsy amin'ny efitra ambadika atsy itsy. Madame Clone! Tena Madame Clone! Fa maninona ato ianao? Hay ka Ben sy Nosy no naka azy an-keriny. Za fotsy vao voaendrikendrika. Ao ianao fa any. Misaotra Mademoiselle Valérie a! Soa fa tonga ianao. Haingana fa sao dia tratra eto ihany tsika e! Kely sisa. Zay. Valérie, tandremo! Hamadika ah! Havelanao izy! Iza no mpamadika tsika sy ndry? Efa sady mamotika fiainan'ny olona ndry no mbola maka an-keriny olona ihany? Mangina, miara-matoka eto nareo androany. Any ary e! Izany koa ny valin-kafatra e! Andriamanitra ô! Lozinina re ty e! Iny tatazo! Ty makaiza e! Matesa any! Ah! Tena atorana! Voadaroko tamin'ilay seza teo. Ndao hiala ato! Koloina! Maman, misaotra ny Tompo. Tsy naninona ve taty? Tsy maninona ka, misaotra ny Tompo. Hay marina ihany ny eritreritro fa ianao no ao ambadik'izao. Aa! Mbola namaly ihany. Efa tratr'izao. Io Rachef mpaka an-keriny a! Eto any. Aa! Avelao aloha izy e! Tsy naka an-keriny ahy izany izy. Izy aza nanafotra ahy. Ndao miditra raha hijery ny olona naka an-keriny ahy tao nareo. Io, io no naka an-keriny ahy. Neny. Nosy, hitanareo fa marina ny ahiahintsika? Dia vitanao ve? Ay! Marary aho. Aha! Mifona, mifona tompoko ô! Ity misy vola anaty kitapo ry reto a! Volako iny. Misaotra akia Valérie a! Ohatr'inona no omeko an-dry ho setrin'ny nanavotan-dry ahy? Aa! Za aza no tokony hiala tsiny aminareo mivady tamin'ireny zava-bitako taloha ireny. Tena mifona aho e! Zao an! Mbola miandry an-dry ny Tompo ary tsy manameloka an-dry. Fa mibebaha dia miverena amin'ny Tompo e! Eny akia! Hoy Jesoa amin-dry hoe, Mandehana amin'izao sy izao dia aza manota intsony. Mhm. Koloina, mifona, mifona aminao re e. Mino aho fa efa fantatrao daholo ny marina rehetra. Mamela anao aho Johary a. Tena fay tanteraka aho Koloina ary manome toky anao aho fa tsy hisy intsony mihitsy ny ohatran'ireny. Amin'izao sisa izao dia Jesoa no velona ato anatiko e. Marina mihitsy. Sady raha ny herin'ny tenanao ihany a no hialanao amin'izao dia tsy ho afaka izany mihitsy ianao. Izao vao tena tsapako fa hadalana fotsiny ny fampirafesana. Fahafinaretana mamitaka sady mamono ny mandratra. Zao aho ty tonga amin'ilay fitenenana hoe main'ny afo natsangana. Za sy ny sitrapoko ihany no nanangana afo handoroako ny tenako, hamotehana ny fiainako sy ny ankohonako. Za koa re tena raisiko ho anatra ho ahy ny amin'ny fiainako any aoriana izao ah. Za ry zareo mifona ho an'i Neny ah. Tena menatra anareo anie za e. Zao an, raisiko toy ny zanako ianao. Zany ve taty? Misaotra taty a. Maman oe. Maman ahy e. Misaotra Koloina a. Saino foana ny amin'ny faran'izay rehetra atao an, fa izay afafin'ny olona ihany no jinjainy. Izay rehetra atao nge ka andraisana valiny daholo e! Aza manangana fandoroana ny tenanao any amin'ny helo, ndao hankatosy hanao ny sitrapon'ny Tompo, fa izay irery ihany no lalana tsara tsy mba mamitaka. Raha efa lavo ianao tamin'ny fahotana maro an, tamin'ny fangalaram-badin'olona, tamin'ny fijangajangana, dia miharena, fa mamindra fo aminao ny Tompo raha mibebaka marina tokoa ianao. Tandremo fa raha tohizanao ange io lalana alehanao io dia ianao ihany no may ny afo atsanganao e! Matoa ny olona iray an, tonga any amin'ny helo, dia izy sy ny safidiny ihany no nanangana ny afo handoroana azy. Fotoana mety izao e! Teny mbola tsy tara, dia afohizo ny fahotana fa io ihany ange no nahafaty an'i Jesoa teo ambony hazo fijaliana e! Dia mbola inianota ihany ve? Sao hanenina e! Mibebaha dia ny mbola tsy tara. Fa ny vola mety ho lany, ny harena mety ho laozana, ny fahafinaretana mandalo, fa saino izay hafaran'ny fanahinao. May ny afo natsangany.